Malagasy aho, tia fandrosoana, tiako ny tanindrazako. Io no fiteny filamatra nankalazantsika ny faha-59 taona niverenan'ny fahaleovantenam-pirenena tamin'ity taona ity. Fifaninanana ho an'ny tanora momba ny tiakambara ao anatin'izany lohahevitra izany no nandraisan-dRamatoa Kely Hova Fitia Christine Patricia, mpianatra kilasy faharoa ao amin'ny Lycée Paul de Taolagnaro anjara ka nahazoany laharana voalohany tamin'ny fifaninanana nasionaly. Vahoaka marobe notarihan'ny lehiben'ny fileovan'ny Taolagnaro Colonel Mandehatsara Georget no tonga nitsena ity andrarezin'ny Taolagnaro ity teny amin'ny seranam-piaramanidina ary noraisina tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny lapan'ny faritra Anôsy. Fanandratana avo an'ity faritra ity izao fandresena izao. Eto izahay dia miarahaba manokana anao Mademoiselle Patricia satria Ianao dia nitondra avo dia avo ny voninahitry ny faritra Anôsy. Maro dia maro ny mpifaliana eran'i Madagasikara. Araka ny nambara teo dia misy ny sivana isan'ambaratonga natao teo anivon'ny faritra, teo anivon'ny fir- teo anivon'ny faritany ary ny farany dia teo anivon'ny firenena malagasy iray manontolo. Ka ianao no nahazo sy nandrombaka ny fandresena tamin'izany. Koa mendri-piderana ny ezaka vitanao ka eto izahay dia miarahaba anao manokana ny amin'izany fandresena miezinezina azonao izany. Andriamanitra anie hitahy anao. Ka hahomby amin'izay ataonao ianao, indrindra fa amin'ny fianarana izay ataonao. Ny henoko teo moa dia niakatra eo amin'ny kilasy voalohany ianao na classe de première, ary mirary soa anao sahady araka ny teninao teo mba ho afaka baka soamantsara. Fa saika fanehoana fitiavan-tanindrazana sy ny maha Malagasy no ventin'ny fandresen-dahatra natao. Salama aby sika. Izao bola sika gasy zay manao anzao ke zay tonga tsy miarahaba namany tezako dra. Salama aby. Andreo ray aman-dreny, andreo chef de région, ny préfet, ny maire, ny mpampianasy, ny DREN, ny chef cisco, ny mpianasy nagnaligno, ny mpagnabe, salama aby sika riaha. Malagasy aho, tia ny tanindrazako, tia fandrosoana. Malagasy aho, Malagasy anao, Malagasy sika naby. Ka ny maha Malagasy asika voalohany, gasy ray aho no gasy reny. Magnarakin'izay, eto Madagasikara nilatsahan'ny tavony sy nilevenan'ireo razambeko. Monina eto Madagasikara aho, miaina ao anatin'ny soatoavina sy ny kolontsaina malagasy. Manao fitafy malagasy aho ary manao fiteny malagasy fa misy ohabolasika zay koa manao an'izao kay, andrianiko ny teniko, ny an'ny hafa koa feheziko. Tiako ny tanindrazako. Tiako tokoa ary agny tanindrazasika. Ka ho mariky ny fitiavako ny tanindrazako sy handoro tanety aho je raiky fa misy oasika zay koa manao anjao hoe izay mandoro tanety mandoro tanindrazana ka magnentagny maro ka mandoro tanety sika ry aha. Magnarakin'izay no fa beko aho hanao fanompoam-pirenena aho raha na koa hoe miaramila satria tena tafalasaka am-po Agnaty taolako agny mihintsy ny fitiavako ny tanindrazako ka atakaloko ny vatako ny nofo aman-drako. Magnarakin'izay koa, tsy mitia vola koa aho raha je firy tapitrisa, je firy tapitrisa hoe misy gn'agny hanakalo volan'i Madagasikara, indesiny agny raha ny volany, Madagasikara Madagasikarako avao. Misy oasika zay mba manao an'izao hoe ny vola toy ny vahiny, avy androany io fe moly avao koa maray, ka izay gn'agnentagnako asika maro ka tia vola asika riaha, je misy gn'olo hanakalo vola tanindrazasika atiky, je ohatrino, je firy milliard raha, angao agny, tanindrazasika asikanavô. Magnarakin'izay, ho hajako koa. Ny mpitondra sy ny manam-pahefana isan-tsokajiny satria ireo no Zagnahary mpanohana ahy. Raha sy ny raha ray aman-dreny mpanohana ahy moa azafady. No sy nisy an'io angamba zaho dre teo ny fahaizako mety tsy ho ny velohany satria nagnampy anahy ireo na amin'ny fandraisana na amin'ny sakafo na amin'ny fitafy sy ny retraretra. Misaotra andreo aby aho ry aha naheno an'igny razinakako. Magnarakin'izay, tiako ny fandrosoana. Tiako tokoa zareo ny handrosoan'ny ny tanintsika. Ka ho mariky ny itiavako handrosoan'ny ny tanintsika, tsy hanao kolikoly velively aho, na amin'ny lafiny fianarako, na amin'ny lafiny ny asako. Satria nofa tsy misy ny kolikoly, mandroso ny tanintsika raha. Nofa tsy misy kolikoly io, mandroso. Magnentana antsika mpianasa avy, ka manao kolikoly tsika. Ny ray aman-dreny koa entagnina amin'izay koa. Magnarakin'izay, tiako tokoa ny handrosoan'ny ny tanintsika. Ka ho mariky ny fitiavako ny handrosoan'ny tanintsika, hiova ara-toe-tsaina koa aho. Na ara, hiova ara-toe-tsaina aho sady hagnentagny maro koa. Isika navoa ragny minday an'io. No fa ny toe-tsaintsika, toe-tsain'olo tia fivoara, tia fandrosoa, mandroso ragny tanintsika, tsisy sakasakasasy, mandroso. Dre mpamboly gn'asanao, imanianao na mpagnarato, No fa imania anao, ahavelomanao ny vady aman-janakinao ogny, ahavitanao ny fianaranao ka miovà ara toe-say sika lahireo. Magnarakin'izay, ho mariky ny fitiavako ny fandrosoa koa, mahita fokontany koa hoasy aho, maro ny zaza agnatiny ao, Te hianatra tsisy mampianatra, miresaka sitrapo koa ao raha mampianatra an'io ao, tsy misy sarany io raha maimaimpoana avao, ampianariko ho mandriky ho mariky fa mandroso marina ny tanisika, ka dia zay moa no ela fa zay ny hainga fa araky ny ohabolasika gasy zay koa manao an'izao hoe raha lava hono ny bozaka very ny kisoa, ka nô lava ny teny very ny sokoja, malagasy ô. Tia ny tanindrazako, tiako ny fandrosoana, misaotra tompoko vavy, mankasitraka tompoko lahy. Raha ny fanirian'ireo nifandimby nandray anjara fitenenana dia ny ho voalohany amin'ny sehatra rehetra no tanjona ho an'ny faritra Anôsy.